Kolo FM manolotra ho anao Voadin'angatra. Tantara nosoratan'i Ayan Haritiana. Ho velomin'i Faly sy Naise Rakoto. Miaraka amin'ny Antsaravaka, Anita, Lina. Mandray feo, Sanda Ratovonarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Mpanatontosa, Jihad. Fizarana faharoa. Andro fahefatra. Ohatra e! Ary tena vetivety akia dia alina hatreo ny androko. Ny aty ambanivohitra ve mahagaga e! Ary fa hono hoa akia, maninona izany ianao no nanaiky nateriny taty ambanivohitra taty ka? Tsy afa-manoatra aho e! Dia hono hoa, dia avy aiza izany nareo mianaka ireto ka? Avy niasa tany an-tsaha izay ka! Fa hono marina hoa azafady? Inona moa izany ny ataonao aty raha tsy mahadiso? Humm, hay moa mbola tsy nolazaiko anao tokoa ny marina. Hanatanteraka mission ny hatongavako aty e. Miasa amin'ireny karazana projet mpanao fanadihadiana amin'ny resaka zaza tsy ampy sakafo ireny aho dia izay no hatongevako aty e. Hay! Hay tsara kosa izany ko. Dia efa misy olona hivantananao izany aty? Ka izay zao akia no vao hotadiavina ko. Fa mino aho fa olona mahafinaritra daholo ny aty ka inoako fa tsy hanahirana ahy ny hitady trano hivantanana aty ka. Ah, fa raha mety aminao ange dia afaka mivahiny ao aminay mianaka ianao e. Izany ve? Ka humm, sao dia manahirana akia izany a? Ah re ah, tsisy manahirana mihitsy izany. Raha mety aminao moa e. Fa zarako aza ange mba misy namana fa somary mitokana kely koa misy anay mianaka dia mangingina kely izay e. Zany? Aa, raha tsy mampaninona anao ary dia aleo ao aminareo aho no hivantana e. Ny andro koa dia efa tena miha-alina fa dia misaotra mandray ahy tsy ampisalasalana akia. Tsy misy fisaorana ka. Sady efa tonga koa nge tsika e. Mandrosoa ary. Fa inona moa izany no tena olana be tany ry Lodany dia tsy mampandre nareo no tsy azo an-telefaonina mihitsy a! Mba azonao an-tsaina ve ny fitaintainana nahazo ahy teto e? Azoko an-tsaina re fa ny mahazo anay koa aza ange mafy tany fa izany hoe tsy hita fa efa alina izao vao tafiditry ny tranoko. Ka hazavao fa aiza ny ahalalako an'izany anefa e? Hazavaiko anao miandalana eo re izany fa aleo aloha andro a! Tena vizana mafy mihitsy aho izany ka. Ary ianao izany tsy nody mihitsy fa tato foana e? Aa! Vao tonga teo mihitsy aho za fa nandeha naka ny entako tany an-trano fotsiny ko. Dry! Fa entana inona akia izany ry Fanja a? Ny akanjoko izay momba rehetrako. Za indray aloha dia hifindra hipetraka aty aminao e. O ry Fanja, f'ianao ve adala e? Vao omaly ve no voalevina ny vadiko dia androany ianao dia efa hiakatra ato na dia hoe ny vavam-bahoaka ihany aza ka an! Ehe! Inona ny irarahiko izay vavam-bahoaka any? Za hipetraka ato aminao, izay ihany no fantatro. Sady efa ela koa nge izay ry Loda no nandeferako e! Aiza ve rangahy ko samy niaraka taminao izao ihany za sy Nirina, nefa dia izy no nampiakarinao ho vady. Tsy mitovy mihitsy izany Fanja a! Tsy mitovy ahoana e! Aa, na samy niaraka tamiko aza nareo an, ny tantaranay hafa mihitsy. Efa fantatrao tsara ny tantara nisy teo aminay ary tsy afaka nanary azy izany mihitsy aho na tiako na tsy tiako. Tadidio fa za ange no efa nandrava ny tokantranony hatrany am-boalohany e! Ehe, hadalana ny azy e! Raha tsy za tsy nisy fikorontanana ny tokantranony e! Ary tsy ohatr'izao no niafaran'ny fiainan'izy mianaka ireny. Hum! Fa za zany aminao inona ka? Za zany dia tsy misy vidiny mihitsy e! Ny fiaretako sy ny fandeferako izany tsy misy vidiny mihitsy taminao an! Za indray dia tsy hiala ato izany mihitsy e! Eny ary ko! Ataovy izay ataonao fa ianao koa moa ve ho voahilika eto na dia ho raofiko amin'ny lapelina aza e! Izay mihitsy ka! Tena rendriky ny torimaso izany izao marina. Za dia tsy mety mahita tory mihitsy nefa. Fa toa ohatran'ny hoe matahotahotra be tsy haiko izany aho. Tsy mahazo aina fa toa misy zavatra manesinesika be izany any anatiko any. Inona ary izany mahazo an'izany e? Sa ve sanatria izany ny atao hoe tsy an'eritreritra? Inona moa nefa ny ratsy nataoko e? Tsy namono an'i Mihary izany aho rangaha a! Tsy namono! Efa anjarany no faty fa izy aza nanosika ahy dia izay no nampianjerana azy. Ohatry! Ary. Toa misy varavarana henoko mivoha any any ambany any izany e. Oh, oay! Dia izany fa misy olona henoko miakatra amin'ny tohatra mankaty. Ary me manantona mankaty anie izany e. Izay kosa eny fa nijanona ilay feo mamindra ka. Toa misy mandondona varavarana. Tena aleo fohaziko izao fa matahotra aho ka. Zo a! Zo a! Zo! Tsy mety taitra ity. Izay kosa fa efa nijanona ka. Mety naheno anamoha an'i Zo teo angamba dia lasa. Eh! Eh! Mifohaza amin'izay ve efa maraina ange ny andro e! Angaha tsy maika hamonjy asa e! Io efa masaka io ny varinao dia misy kafe koa io raha hisotro. Oay marina! Hay ve efa maraina ny andro e! Tena azo tory mafy mihitsy aho iny alina iny ka! Saika tsy nahatsiaro ny andro maraina mihitsy. Tena niheritra tsy nifandrenesana mihitsy ange ianao e! Izany ve anaka? Eny moa. Afa-baraka marina. Tsy maninona re izany a! Fa ao aloha hohanina ny sakafo dia vonjeo ny asa e! Ary hono aho anaka, ianao angaha handeha ho any an-tsaha androany ka? Aa ka, tsy mandeha any io fa mba haka aina kely. Hay kosa. Ie. Sady manao tsy salamalama koa ny zazakely dia aleo hijanona mihitsy aho androany e. Hanadiodio tokotany eto an-tanàna fotsiny aho angamba. Ah, raha izany dia tsy mbola handeha koa ary aho androany fa aleo aho hanampinampy anao eto ko. Rahampitso aho vao hanomboka ny asa tokony hataoko aty izany ko. Fa maharitra firy andro moa izany Monsieur Haja no manatanteraka asa aty? Humm, tokony tsy hoatra ny herinandro eo ka. Ary fa angaha ary moa za efa niteny an'ity tovovavy ity ny anarako e? Toa fantany hoe i Hajo no anarako? Ary ny azy mba iza no anarany? Humm, andraso hoe anontaniako. Hay ve! Tsara kosa izany ko. Mandritry ny herinandro izany izay mianaka mba misy namana foana. Eny hoa, izany e! Ary hono hoa ankia, mba iza aloha ny anaran-dry ity fa dia variana fotsiny eto. Ndry mantsy toa efa mahafantatra ny anarako nefa za tsy mbola mahalala ny anaran-dry akory a! Dia ny fanontaniana manaraka ihany koa dia izao e, nareo mianaka irery ve no mipetraka ato fa tsy misy namana mihitsy ve ato e? Ary be fanontaniana anie ianao izany e! Ka izany ko! Ah, izao aloha e! Vao hitako voalohany ianao dia efa fantatro. Dia ato indray an, tsy misy afa-tsy izay mianaka kely ihany no mipetraka ato fa indraindray ihany ny reniko vao mandalo aty. Zany? Hay ny reninao mba maka aty? Dia maninona raha mipetraka any aminy nareo mianaka fa tsy mijanona aty ambanivohitra be ery ity ka? Eh, enao marina. Alohan'ny hamaliako anao aloha dia ity misy fanontaniana kely apetrako aminao e. Hoe ahoana anaka? Hono aho. Aminao ve manan-danja be amin'ny fiainanao izany atao hoe voady izany? Voady? Voady? Ie, tokony aloha e! Arakaraka anefa. Fa raha ny tena izy dia rehefa voady natao an, dia tsy maintsy tokony ho tanterahana. Izany? Ie! Ka tena marina tokoa moa izany ko. Amiko an, izany voady izany dia tsy ataotao fahatany fa araka ny teninao teo hoe rehefa voady natao dia tsy maintsy tanterahana. Ary Dia inona ny idiran'izany amin'ny resakitsika ka? Ka zao e! Na dia maniry fatratra te haka anay mianakiaraka hipetraka aminy azy neny dia efa voady nataoko ne hiara-hitoetra amin'ny vadiko mandrakizay, hatraty an-tany ka hatrany ankoatra. Tsy hisaraka aminy ary tsy hifandao aminy. Fa ianao angaha no nandao azy ka? Izy anie no nanary anao taty an-tany lavitra be taty e! Ka azy izany fa ny ahy voadiko dia voadiko foana e! Izany aloha e! Ary tsy maintsy tanterahako. Ary izany no tsy ialako eto. Fa rehefa eto ny sitrapon'ny vadiko hametrahana anay mianaka dia izy no tsy maintsy ho avy aty ary hitoetra aminay mandrakizay. Eny ary ko! Ary fa maninona hoa ty ratsan-tananao mibandy be tsy mety sitrany ty e? Ah miala tsiny a! Sady toa mivonto raha velona foana izy ity izany na dia efa mibandianao amin'ny lamba aza. Hum. Ratsan-tanako nisy peratra mariage io re a! Dia dia naninona ka? Fa maninona no tsy mety sitrany e? Maratra tsy mety sitrana e! Fa andao aloha hanomboka asa fa rehefa manaraka tantaraiko anao ny antoniko. Domona. Tena tsy rariny akia le loto ato an-trano ka. Fa maninona no tsy manao raharaha mihitsy ndry ity a? Ka za aza anie mba efa manao ihany fa tsy arako daholo le izy e. Za koa tato ho ato tsy dia salama loatra firy izany. K'aiza ko, vao hiarina eto am-pandriana ianao isa-maraina dia korontana be ambony ambany ny vatanao ambany ao. Zao koa izany e. Tsy mba ohatran'izao mihitsy ny trano tato tamin'ny fahaveloman'i Miary fa milamina tsara doly. Aa, za ry zo aza ampitahatahaina amin'iny mihitsy a. Tsy dia salama hoa za amin'ilay tsy ampy torimaso lava hozy aho aminao. Ialahy tsy mety mino ny zavatra tantaraiko mihitsy e. Ka ny zavatra tantarainay aloha dia tsy mampino ko. Aiza ko isak'andro izao dia milaza fa maheno olona mandeha ato an-trano foana. Ka zany ny zava-misy na ino ianao na tsia ry zo a! Tena mijaly amin'ny fatahorana anie za e! Ny trano nefa mihidy tsara daholo fa tsy hoe misy olona tafiditra ato akory. Zo a! Sao dia mba kiala Mihary ary io manangatra io e! Tena tsy misaingy anie hoa za e! Fa angaha hono ndry mino an'ireny ndraika a? Aza dia mampiomehy ry Domona. Ny saina no ambaro f'efa ny sain-dry angamba no manenjika an-dry. Aa! Mety angamba dia aza matory mihitsy ianao raha alina dia ho hitanao eo anie e! Angano angano arira arira, izany ve no aretako tory ao? Ny mety a, dia mila manantona dokotera spécialiste mikarakara saina manokana mihitsy ianao. Ha! Fa adala izany ny fiheveranao ahy? Ntsy! Ka tsy maintsy ho izay ny hiafarany raha mbola mitohy io tsy fanamboaran-tsain-dry io ka. Shi! Jereo nge fa na ny paozin-dry tsy le mahafatifaty kely nahataraika taloha intsony fa lasa mitady ohatran'ny tena hiroraka izany ko, tena mba marina ke. Shi! Ialahy angamba tsy dia hino ahy mihitsy raha tsy maty ny fatahorana ato aho ka. Tsy misy an'izany akia. Hita e! Fa tsy mbola misy sakafo masaka zany io? Hum, tsy namasaka ahy e. Ny lohako aza maraina teo marary be tsy zakako amin'ilay tsy matory mihitsy amin'ny alina ko. Dia efa tonga dia ndeha hiasa tsika alina izany ny bandiko. Bye ary ry. Ao aloha bisous dia zay zany. Hum. 18 petit beurre nanolotra ho anao teo. 18 petit beurre. 60 taona lasa izay, mankasitraka anao miombom-pifaliana aminay. Socobis, gasy ka tsara. Kolo FM nanolotra ho anao Voadin'angatra, tantara nosoratan'i Ayan Haritiana. Novelomin'i Faly sy Naise Rakoto. Niaraka tamin'i Antsaravaka, i Anita, Lina. Nandray feo Sanda Ratovonarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Mpanatontosa, Djihad.